Sehatra sosial kosa indray teo akaikin' ny Madagasikara hatrany ary hinanampy antsika ny USAID tao anatin'ny 30 taona ny asany teto Madagasikara. Na dia teo aza ny fandalovan'ny krizy teo amin'ny sehatra maro tsy nitsahatra nanatsara ny fahasalamavoaka ry zareo teo anivon'ny USAID araka ity fanadihadiana ity. Nahitana fianana azo tsapahitanana ny tapafatesan'ny zazalatsaka ny 5 taona no ny fisiny tetikasa mikasika ny ady amin'ny tazomoka sy ny fametrahana ireo rafitra fitsaboana ifotony ary ny fanatsarana ny tapahazoana rafisotro madio sy fahadiovana izay niarahany USAID sy ny mpiara-miombonantoka taminy hoy ny tatitra ramatoa Suzanne Sawil Riley tale jeneraly ny USAID androany. Nandritra ny fankalazana ny 30 taona nanaovan'ny USAID asa fanasoavana teto Madagasikara. Ny 5 amin'ny zazalatsaky ny 5 taona misa arivo ny tapafatesana isa taona nanomboka ny taona 7.5 raha toka 5.7 amin'ny zaza misa arivo izany teo aloha, izany hoe fianana eo amin'ny 2.3. Tsy nahitana fiatsarana kosa hoy izy ny fianana ny tapafatesana reny Malagasy tao anatin'ny 20 taona farany. Nisy arak'izany tetikasa karma izay manana tanjona amin'ny fampianana ny tapafatesana reny sy ny zaza ety Afrika. Ao anatin'izay tanjona izay dia nanaiky ny fampiasana fanafody iray ahafahana miaro amin'ny fahaverezan-dra ho an'ny vehivavy ampiterahana ny fitondram-panjakana Malagasy ny herinandro teo izay ahafahana mamonjy vehivavy misy 20,000 isan-taona. Amin'izao fotoana izao moa dia manokana vola mitentina 3.5 tapitrisa dolara entina nampihinan'i Madagasikara amin'ny sehatry ny fahasalamana, fehina ara-tsakafo ary fandarana samikasika ny rano sy ny fahadiovana ny USAID. Ankoatra io dia andala mpamolavolana ny fandarana samikasika ny tontolo iainana ny USAID entina indrindra iarovana ireo arena voajanahary eto Madagasikara. Nanome voninahitra ny lanonana nentina nanamarina ny 30 taona ny fidiran'ny USAID teto Madagasikara androany izay nitanterahana tety ambaranjana ny vadiny filoha Voangy Rajaonarimampianina.